Andaontsika hianatra kely an'izay a, de lasa avy hatrany ary tsika. Atoroko anao aloha ny accord a, sol a, ré a, do add neuf a, de ré. Le hoe do add neuf a anarana fotsiny a, donc aza atao mampatahotra be fa mitovy amin'ny anarana rehetrarehetra ohatran'ny hoe Rakoto a, Rabe a sy ohatr'izay. Lasa ary tsika ny sol a, fametrahana anazy atoroko dia ny nahazahoana anazy ihany koa atoroko. Ny index eto amin'ny deuxième case a, cinquième corde majeure, troisième case a, sixième corde annulaire, troisième case deuxième corde ary ny auriculaire, troisième case a, première corde. Ohatr'izay, zay le sol. Dia le do add neuf teo a, tsy mihetsika le anankiroa ato ambany fa ity fotsiny a midina eto, zany hoe ty a deuxième case quatrième dia ty a troisième case a cinquième. Dia ré, ny annulaire indray tsy mihetsika eto mihitsy indray a, dia ny index fotsiny a maketo amin'ny deuxième case troisième corde, majeur eto amin'ny deuxième case a première corde. Zay le izy. Azavaiko aloha ny nahazahoana an'ireto a, dia avy eo atoroko indray ny main droite. Ny nahazahoana an'ireto a, ao anatin'ny accord sol dia ahitantsika note a, sol, si a, ré. Dia izay sol sy ré izay foana miverimberina eo satria ty zao sol, ty ré a, ty sol. Zay ho an'ny niveau efa ambonimbony a no mila an'izay fanazavana izay, fa raha ho antsika hoe vao débutant dia tsy de misy tena hoe antony manokana ilanao an'izay loatra. Dia ny do indray zao, ny do add neuf a dia ahitana note a, do a, mi a, sol a, dia ré. Zay le maha add neuf anazy satria 1 2 3 4 5 6 7 8 9 dia ahitana sol zay. Sol a, do, ty le note sol ao anatin'le do teo a, dia ré indray zao. Ny ré indray dia ahitantsika note ré a, la a, ré a, dia fa dièse. Zay le izy. Tonalité sol zany le izy satria majeur ny sol, do a, dia ré. Zany hoe ty le sary hoe eto a, dia eto a, dia eto. Raha ohatra tonalité la dia hoe ty a, dia ty, dia ty. Lasa ny hoe la dia ré dia mi. Zay mahakasika an'iny. Ianarantsika amin'izay ary ny main droite le izy. Amin'le sol zao a, six a, quatre a, dia avy eo manao hoe, zany hoe six quatre dia deux trois, zany hoe dia manao ré. Ahoana fanaovana an'izay? Quatre trois dia un sy ny deux miaraka, dia avy eo ny ankihy kely mipetaka eto amin'ity troisième case ity, hoe miaraka tendrena zany le première sy deuxième corde. Ohatr'izao zany hatreo. Dia avy eo manao do. Le do a mitovy amin'ny fitendry an'le sol ihany fa ny basse-ny fotsiny lasa cinquième, zany hoe zany hoe cinq quatre deux trois, dia mamaly indray ndre, dia atambatra izay. Dia ohatr'izay ilay fomba fianarana ilay izy. Raha te hianatra hira be dia be ohatr'izany ianao a, na hira malagasy na hira vahiny a, dia manasa anao hanao inscription anatin'ny cours en ligne ao tsika sady mianatra manao solo, mianatra manao accord, mianatra théorie, mandalina mihoatra lavitra noho le efa niresahako teo. Dia raha liana ianao a, dia afaka manao inscription amin'io numéro WhatsApp izay nalefako eo io, dia misy cours normal ao, cours accéléré, dia izay tianao sy mety aminao. Misaotra tompoko.